Andrany kamis fa fitony volagna mars taogno 2024 magnano mbala tsara koraly amintsika jiaby magnaraka radio télé naka amin'ny andra aligny ty fa tsofotro koa baka andra amintsika ty izy io ke navety koa zay indray vaovao andra mandalo amintsika eto nanomboko nia ndraiky nomaly zay ke ansainy ampanajagna anao agnaraka vaovaontsika eto jusqu'à farany anao ndraiky koa tojiny ampinanana amin'ny fotoagna izy io ty ke mahazo toaminana antsika jiaby anampinao atsika vaovaony anty afa-tsy andra baka tavela fa efa lera fo isaigny ke avy direct amin'ny andrany valomars atsika nisy araka zegny fikarakaragna natao tamin'ny marandraigny igny ny sokafagna amin'ny fomba officialy place devant ny lapan'ny tanàna teo niaraka tamin'ny ministre ny population ke arahantsika direct fagnazavagna andesiny sitraka ranon-jatovo nosokafana tamin'ny fomba ofisialy niaraka tamin'ny ministry ny mponina ny maraina teo ny fitsidiany ireo trano eva mampiraty ireo zava-bitany vehivavy manoloana ny lapan'ny tanàna ny Mahajanga. Ity fampiraitana ity dia tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny andro ny vehivavy ny valomars ny fankalazana nasionaly izay tanterahina eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Banantsika ny temantsika tamin'ity taona ity zany dia hoe zo sy anjara ary andraikitry ny vehivavy amin'ny fampandrosoana. Ny vehivavy malagasy tompoko dia vehivavy maefa sy vehivavy mahavita azy marina sa tsy marina. Tsara ho fantatsika vehivavy fa ny 80 isanjato ny mponina eto Madagasikara dia tsika vehivavy no mameno anazy. Matoa mandroso ny firenena iray dia avy amin'ny vehivavy ka tsika zany ny lohahevitra tsika amin'ity taona ty araky ny voalazako teo dia mafisitsika amin'ny fiarahantsika rehetra mientana mba hampandroso ny firenentsika fa oka amizay zay itsy no hiara ientana hiara isalay anao soroka miara milanja tongotra miara mamindra hampandroso ny firenentsika marina sa tsy marina ka eto zany dia sarotramiko ny tsy hisaotra antsika rehetra matoa totosa ity fotoana ity ny androany sy amaraigna ny androany sy rapitso dia noho ny fiarahantsika misalay araky voalazako teo ny indrindraindrindra fa ireo vehivavy izay nentany mpitiavana nentany po ny ala avy tany amin'ny faritra raiky amby roapolo nanotrina ny faritra boeny zay nasionaly ny fankalazana ny fetin'ny vehivavy omena teateka atsika jiaby. Trano eva amampolony maro no hita manoloana ny lapan'ny tanàna ny Mahajanga izay ahitana ny zava-bitan'ireo vehivavy manerana ny faritra 12 eto Madagasikara. Mbola itoy ny hetsika amin'ny tapany ariva izao ary mandritry ny andro ny valomars arapitso ihany koa ny fankalazana. Efa ela koa baka nagnomagna antsika andran'ny valomars zay nary ny fivoriagna natao teo koa ny fikarakaragna maro samihafa fa anora mba ho tatran'ny andra maray koa tsika magnangy jiaby fa noho izy atsika izy indesigna ely amin'ny fokotanin'ny arantagny ianao fotony nisy raha somary mampalahelo nandalo tamin'igny fokotany igny nisy tragno mepaka tagny asa rananakory loatra izy io tao anisy rasy mandimby. Maikila firehetra avokoa ny entana rehetra tato anatin'ireto efitrano ireto sy nisy azony raisina na ny ray aza. Trano efitra roa maikila ny afo tamin'ny alarobia fa enina ny volana martsa tamin'ny 4 sasany tolakandro no nitrangany oloza io teto amin'ny fokotany ny aranta vakiparitra faharoa. Ici moi tu pourrais t'en attendre raini pora tsy afaka satria valavariny ni di kadana de voter zit menty sotna la cour police ireo de police re sotna la cour amizay le boko njo tsugata nisy ramasina de ramasina igny njo lela maromaro nanampy ny teto misaotra betsaka anjay fa raha tsisy an'ireo zay tsanle jiaby may sy fokon'olona ny aranta faga pompe atsona ela revo mamaly boko ranjay kely nisy olo fa mitaiza kely jiaby tsisy afaka nanampy anjay raha tsy zareka foana de miaraka amin'ny lehilahy ny aranta izy ndraiky tsisy olo maty fa de fa samy nanavitra zanaka ny jiaby ndraiky de zay njo nakarano tena nanondrana anazy so ihany rano zany nanonga de rano iny njo nalainay nanondrafana anazy teo. Izy ohatrany tsy fantatra mihitsy fa ohatrany tapovoany trano mihidy polisy reny ndio koropaka ndio namoaka anazy tao
nisotona lakoro tsy tao tsisy olo mihitsy tao fa defa polisy rehefa foana tao fa zay boaka amboniboaka andreo nahita hoe trano may de nilomay de nanondraka rano. Ny zava-misy amin'izao dia tsy manana entana afa-tsy lamba ankoditra fotsiny ny fianakaviana mipetraka ao amin'ilay trano may. Mba manao antsoavo anareo manam-pahefana sy malala-tanana mba ame fanampiana zay foy voatsirambany tanana fa izy ty accident nandalo tsy hay mihitsy ahoana na mainy trano tsy setana azo niraisina tsony lamba koditra nay sisa ny tavela ty ka mba manentana anareo manam-pahefana sy vahoaka rehetra ary manome fisaorana vahoaka ranta namonjy sy namono ny afo nanao ny ay trano. Mitaky ny fandraisana ndraikitra avy amin'ny malala-tanana amin'ny fanampiana ireto fianakaviana niaramboina ireto ny lehibe ny fokotany niaranta Velomanana Ferdinand amin'ny fotoana sahala amin'izao indrindra no tokony anehoana ny firaisan-kina. Maikila zany ny trano anankiroa ato renim-pianakaviana ray mpianakaviana anankiroa zay tsisy fialofana no sady tsy manan-koanina ary ny trano koa tsy ravana tanteraka satria tsy maintsy naravana mihitsy zany le trano le tôlina mba namonana an'le afo mba mangataka zareo malala-tanana zany mba tonga aty mba hijery an'ireto fianakaviana reto niaramboana reto fa tena tsisy raisina mihitsy zany indrindrindra na ny lamba na ny zavatra hoanina na ny trano tsy zavatra raisina fa mba mangavy ary mangataka nareo malala-tanana mba hanampy an'ireto fianakaviana reto fa tena sahirana izy amin'izao na amin'ny ara-tsakafo zany ny amin'ny ara-bola zany indrindrindra amin'ny ara-pitiavana. Iny koa raha nandalo tamin'ny fokotanin'ny aranta tagny nomaly fa mbala nomaly fo koa nisy tsy haiko lehilahy araiky zay nitafiany clan misy lehilahy maromaro tagnatiny taona popopoindreo tsy haiko io papany avy eo direct nitory polisy regny izy io nagnano nangala décision nany ary nisy efa voasambotra tamin'ny fokotanin'ny Tsaramandroso tagny nahitagna raha jiaby zegny sitraka rarin-jatovy eo agnazava izy amintsika. Tovolahy kely iray no naratra vokatry ny fanafiana andiana tanora voalaza fa avy any amin'ny fokotany Mahavoky Avaratra tao amin'ny fokotany Tsaramandroso ambany omaly alarobia fahaenina ny volana marsa ariva. Andiana tanora mandidina ny 10 eo raha ny voalaza n'ireo lasibatra no nanafika tao amin'ny fokotany Tsaramandroso ambany tamin'ny fotoana io izay tsy mandeha tanapolo fa miaraka amin'ny vato sy ny zava-maranitra maro. Eny maboto avy any Mahavoky any tonga aty mandeha manafika zanakanay aty Tsaramandroso. Azonao io zanako nianatra tao Marcos tao. Jiska nilefa tsy afaka nianatra niala mihitsy zany nijanona nianatra boka amin'ny zakataony zalareo. Hainao tsy vita ny atakendreo any an-dalana any jiska arahandreo an-trano aty jiska reo tonga eto aminay eto manafika anazy. Ka zay moa fa nanao fitoriana tany dia reo zany niteny hoe fa reo nandalo teo amin'izay zany tazan'le zanako izy zalareny dia zay nanantsonay polisy hoe ato le olona dia izy nisamborona teo reny tratra reny dia zay zany fandanan'izy iny. Ato tora-bato nahita maka ny jiro moto ko vaky. Vato, chaîne, bisikileta reny, kobay, zany jiaby zakandesindreo eto. Folaro, folaro mandalo eto nareo. Etsakilan'izay hoiatrany ity ray mpianakaviana ity dia antony mahatonga ny tsy fandriam-pahalemana ao amin'izy ireo ihany koa ny tsy fisian'ny jiro manazava eo amin'ireo andrin-jiro. Nandraikitra zany amin'ity jiro ty satria amin'ity couloiranay ity tena maizina. Anao zany na dia mbola andro vao mandeha amin'ny folo alina dia efa tsy masaky mandalo amin'ity zany satria maizina be zany ato jiaby tobon'le olona ratsy bandibandy mabotiboty jiaby amin'ity. Zay zany mba mangataka mba ampiretindreo ty poto ty satria aminay ity maizina. Manjary manjaka ato le asan'ny ndahalo jiaby aminay ato. Tamin'ny fotoana nisehony ity tranga ity omaly dia tonga teny an-toerana araka ny voalaza teo ny avy ao anivon'ny polisy pirenena ao amin'ny Oira ka iray tamin'ireo tanora ireo no voasambotra raha tokosaka mbola tafapritsaka ny namany izay mbola tadiavina amin'izao fotoana izao. Nanomboko nomaly koa baka karemy magneran-tany nataon'olo jiaby katolika ke olo jiaby nandeha nivavaka nomaly igny nisoragna lavelogno tamin'ny laharanazy teo andeha zavatsika koa fagnazavagna andesiny Alidora Kotarilala. Alarobia lavenina andro voalohany idirana amin'ny karemy iomanana ny fankalazana ny fetin'ny Pasika fety izay nandresen'ny Kristy ny fahafatesany. Arak'izany dia tafiditra tanteraka ato anatin'ny vanim-potoana ny karemy ny mpino kristianina rehetra. Finona marina moa izany karemy izany. Azo apetaka tsara amin'ny fanontaniana ny fahafantarantsika hoe inona marina izany karemy izany. Raha vao manontany ankizy na manontany sasasasany aza dia misy vaniteny avy hatrany ny karemy dia fifadian-kany. Ny karemy dia
fanomanana ny fatongavany fanomanana ny paky ny karemy dia fotoany fampijarana ny karemy dia samy manana ny hamaritany azy tsara ihany manazava amintsika mianakavina dia efa fantatra azy efa polomandro amin'ny manana ny fahatongavany paky ahatsiarovany araka voalaza amin'ny fampianarana ihany koa ala efa polomandro taorinany batemy Jesosy tany anefitra mialohan'ny nilazana nitoriany vaovao mafaly ary nyteny voalazany voaloha dia hoe nidebaha ianareo ary ninohany vaovao mahafaly ary izay teny zay raha teo ihany koa no lazaina amin'ny fanosorana ny laveny nidebaha ary ninohany vaovao mahafaly fa maninona tsy vovoka fa lavenina no ampiasaina dia azo amalinahatra ny lavenina dia ilay sisa ny afo ilay midorana ary io ny sisa rikely tsy misy azo antenaina aminy dia izay no nakany mpandinika matetika nampiasana ny lavenina satria dorona lay fahosana sy fahanenena ny fahotana izay mampisaraka amin'Andriamanitra nidorona amin'ny afo n'ilay ratsy ny karemy dia fotoana fibebahana fialana amin'ny ratsy mahazatra ary fanaovana asa soa mirary soa ny mpino kristianina katolika rehetra ary antotosa hatramin'ny farany izany karemy izany maro amintsika boka magnontany hoe ino dikany agnosoragna lavenogno amin'ny lahara io nazavain'ny mon père teo igny ny mikasiky ralobiany lavenogno igny araka nitatsika teo igny fa mbola resaka fivavagna fo misy afatra boka avy amin'ny paster Rijasoa avy amin'ny eglizy Vaoniolo koa mikasiky ny andra amaray ndraiky afaka maray ke andeha rahantsika tsela fo ino raha tiany ambara agnatin'ny filazagna anazy eny ary tompoko raisinao fifaliana indray zany miantrano ohatranao amin'ity fotoana mahafinaritra zay ahafahanao mahita an'izao fahitalavitra izao pasteur Rijasoa avy ao amin'ny trano fihevana Vahoanioloko na ny fiangonana Vahoanioloko zany eny Ampasika Mahajangabe ao ambatotry ny orinasa Komama no miaraka amintsika mianakavy ao anatin'izao invité plateau izao ampafantatra antsika makasika ilay fotoana zay lehibe sy mihezinezina ho tanterahana rampitso zoma zany fa 8 volana marsa sy ny sabotsy fa 7 volana marsa mizara roa miavaka tsara ny fotoana zay ohatra antsika amreto fotoana roa zay anasana ianao reto manomboka rampitso izany amin'ny 7 roa maraina io fotoana io dia natao indrindra ho anao zay tena hoe ao anatina ady mafy na hoe ady sarotra na ihany koa tratrandrany karazana aretina zay tena ianao fa mandany ny volanao mitsaby ihany ianao fa tsy mety sitrana ianao manambola itsaboana ihany fa zao magaga le aretina tsy mety sitrana ary nandray hoe misy fotoana isaky ny tonga ny vola dia miverimberina io aretina io misy karazana ozona ao anatin'izany ka isy fotoana indrometona ireto anasana ianao amote atsika ifotony ireo karazana ozona vokatry ny fanompotsampy ozona mitondra troso eo amin'ny fiainanao ozony famosavina zay manidy mangeja ary mamodika tanteraka ny fiainanao dia hoy zay hoe ireto ny fotoana tsara indrindra ho anao ity azoma zany fa 9 volana marsa ity ho an'ny rem-pianakaviana rehetra na ny vehivavy rehetra angambany dia inona isany tena efa tsy miasa amin'ny fotoana io ary mitoy io ny asabotsy dia andro tsy fiasana daholo zay rehetra izay dia izay indrindra no narararotanay anasananao satria fantatray hoe mila anao ity fotoana ity ary ianao ihany koa mila an'ity fotoana ity zay tena inoky sy antenako ry havana fa amoahan'Andriamanitra anao tao anatin'ny fahababoana ray mpianakaviana be da be mantsy amin'izao fotoana izao no mitondra fahoriana mitondra fijaliana ary eo anatina kanjavatra tena sarotra mety eo anivon'ny tokantrano efa tsy voasokajintsony ohatrany hoe vady fa tena ohatran'ireny hoe mpanampy an-trano karakara zaza dia manao nefa sady tsy mahazo vola tratrany latsalatsa lo hevitra antsika ao anatin'io dia anome rariny anao Andriamanitra
ary faingana dia faingana tokoa ary anorevitra anao ny tompo amin'ny alarana taridalany mazava hoe tompon'Andriamanitra zay anome anao ny fanalahidy ao ambiazanao ary tsy vitany hoe ao ambiazanao fotsiny fa atonga ny fiainanao tsy hopotika tsy ho rava intsony tsy midiky zany hoe tsy andalo ny andina tsy andalo ny olana afaka mandalo daholo zay te andalo fa izao ny zavatra mahafinaritra anome antoka anao Andriamanitra fa ninninona mandalo dia izy ny hiazona anao amin'ny tana maheriny tadidio tsara fa amin'ny baiboly dia milaza fa ny eo ampilatanan'Andriamanitra ny tsisy marombaka ho ampianaranao mihitsy ny fomba ahatonga anao eo ampilatanan'Andriamanitra mba tsy ho azo ny fahavalo rombahana tsy ho viravirainy ny fahavalo Jesosy dia milaza ary nahita hoe eo ampovoan'ny ambodio izy misy ny zanak'ondry nefany hiaro an'io zanak'ondry eo Andriamanitra mba tsy ho viravirainy ny ambodia inona moa zany sary anohatra nomeny Jesosy zany dikan'izany dia hoe eto amin'ity fiainana ity peta be ny fiainana ary ny fanaratsy dia tena mamiravira olona maro mamodika mandrava mandringana ary zay raha teo ny andrarararahany hoy ny Jaona toko 10:10 hoe mpangalatra tsoavy raha tsy andringana sy hamono ary angalatra fa Jesosy namaly ary Jesosy koa no miteny fa izy no avy anana ny fiaina sady anana ny peta be zany hoe ny olona miaraka amin'ny Jesosy ny olona manana an Jesosy dia ho tsara fiarovana sy ho tsara antoka ka raha Andriamanitra ny antoka anao dia hoy hoe tsisy aravanao mandrakizay ny olana sy ny ady tsy azo sakano ny tompoko na hivavaka tsika na tsy hivavaka fa mandalo foana io fa itiny mamsamy hafa azy ny olona anankiray miaraka amin'ny Jesosy dia tsy avelan'Andriamanitra iadiny adiny Andriamanitra mihitsy mandrara azy hoe tsy mila miady ianao amin'io adinao io fa an Jehova ny ady ka raha Jehova ny ady dia mamoaka anao manoatra no mpandresy ka zava-dehibe ny fahafahanao mandray an'ity taridalana ity zay tena inoky sy antena haiko hoe asoa anao dia asoa anao ary hitahin'Andriamanitra ny fiainanao ka azadino ary ny fotoanantsika satria eto moa manapetra ihany ao anatin'ny fanetanana ohatr' zao peta be ny fijoroan'ny vavolombelona tokony hoentiny eto aminao fa ny fotoanantsika manapetra raha pitso zoma zany amin'ny 7 ora maraina 7 mars io andro tsy fiasanao amin'ny vehivavy rehetra ary indrindra ihany koa ny asabotsy zay anasako anao amin'ny 7 ora maraina ihany koa vavaka matanjaka io asabotsy moa dia manaloha hevitra hoe fiverenana amin'ny fitiavana voalohany zay ho anao efa mangatsitsika atao anaty fanompona na ihany koa hoe mbola mafana tehirehatra ary mbola teo voatahiry ao anatin'izay tsy savidianana sarangan'olona fa ho zay hoe tongava na mety ny fiainanao na tsy mety dia asaiko ny eto ampamaranana hoe tongava fa manana anjara tsara ao amin'ny Jesosy ianao tsy handisy fanantenana anao Andriamanitra tsy hamelanao irery izy ary tsy hamelanao kambody ary tadidio tsara fa Andriamanitra irery ihany no manana fomity anao na dia tsy mety ary ny ataonao na dia solafaka ary ianao na dia betabe ary ny zavatra mandalo eo amin'ny fiainanao dia Andriamanitra tsy mba leo anao zany tadidio fa na ny ray aman-dreny na ny zanaka na ny fianakaviana na ny namana na ny olontiana azy rehefa manao ny tsy mety matetika ianao leo anao izy fa Andriamanitra tsy ohatra zany fa ny an'Andriamanitra eo amin'ny fahalemenao mihitsy ny tian'Andriamanitra vadika ho tanjaka ao ka hoy aminao hoe aza miraviravy tanana aza mbola mamoy fo ary aza mbola manary toky aloha hoe tena inona tsomony amiko fa mbola vonin'Andriamanitra monjy anao sy hanavitra anao ka zay zany ny afahako niaraka tamintsika aloha manentana anao amin'ny tirapitso fa 9 volana mars amin'ny 7 ora maraina fotoan-dehibe io zay teny inoky sy antenaiko anasoavan'Andriamanitra anao tsy dia lava koa nefa ny fotoanantsika fa eo amin'ny amin'ny 1 sasany antsika dia mirava miditra amin'ny 7 io fa ny asabotsy tsika miditra amin'ny 7 ora maraina somary lavalava ny fotoanantsika amin'ny asabotsy io zay tena inoky sy antenaiko hoe mety be aminao ny ankonanao ary ny fianakavianao ka dia mametraka aneo mba ny fitahin'Andriamanitra misaotra ny namana mpanao gazety nandray teto ho antsika rehetra tongava hitahanao Jesosy tsy misy fidipidirana trano fihavana voakaony oloko exa ofomata pasika majangabe ao ambadiky ny orinasa komama veloma tompoko iny koa programma raiky ny 7 mars tsy tara ndraiky koa anao koa mbola mandeha mivavaka tsendriky zay vao magnano fetiny 7 mars amin'ny andrany amaraigny anokafanao andrany amaray fa iresaka fifidianana solombavam-bahoaka ndraiky nomaly koa nagnambarandreo avy amin'ny team ao fikambanana tamin'ny présidentielle teo igny numéro 25 fa olo aroe candidat ilatsaka amin'ny solombavam-bahoaka amindreo ao amin'ny taogno ity tamin'ny Macrotary Aldo Rakotoarylala Andriamatoa Raharson Yajaniana Michel nafantatry ny rehetra amin'ny anarana hoe Jaja izy no candidat ho solombavam-bahoaka natolotry ny antoko team maka 25 eto amin'ny distrika ny Majanga voalohany iray listra aminy Andriamatora be mananjara Jean-Claude izay ny fantatra nandritra ny fanambarana mpahibe maso natao ny mpitondra teny ny antoko team maka 25 eto Mahajanga ny andro ny alarobia fa 9 ny volana marsa teo teny amin'ny Magro Mahajanga be raisiko adidy lehibe no mandray fitenenana ihany koa amin'ny anaran'ny président Ravalomanana
zay nanendry ahy ho mandataire amin'ity fifidianana solombavambahoaka ity ka anolorany antoko team K25 ny candidat zay fa naseho atsika teo zany alohany amakina nireo fanendrena zay nomeny président Marc Ravalomanana an'ireo candidat dia raisiko didy ny mamaky aminareo aloha ny mandat zay nomena ahy. Je désigne, en teny français, je désigne Monsieur Rakoutslouf Justin comme mandataire et je le charge de déposer le dossier de candidature en 3 exemplaires conformément aux dispositions de la loi organique numéro 2018-010 du 11 mai 2018 relative d'élection des députés à l'Assemblée nationale. Fait en Tananarive le 1er mars 2019, signature Marc Ravalomanana. Nous en étions zany dia amin'ny anaran'ny président Marc Ravalomanana koa no anambarako amitsika no amakiko ny taratasy zay nanendreny an'ireto candidat reto. Je sous-signé Ravalomanana Marc, président du parti TIC Madagascar, suivant l'arrêté numéro 22828/2014, NERAPP numéro 161/2014, atteste que Monsieur Raharson Yadzaniena Michel Di Zaza, né le 13 juin 1974 à Amadzanga 1, CIN 401 011 011 063 du 10 11 1992 à Amadzanga 1, résident à Tsararanambuni, et Monsieur Rabé Mananzara Jean-Claude, né le 11 janvier 1919 à Brickaville, CIN 1979 à Brickaville, CIN 715 031 005 441 du 21 novembre 1996 à Ansiranano, résident à Antanimasadza, sont les seuls candidats investis par notre parti politique pour les élections législatives du 27 mai 2019 dans le district de Madzanga 1, région Koué. Nambara teto ihany koa ireo mpikambana rehetra mandrafitra ny Brown ny team K25 eto Mahajanga. Andro anankiray izay ampahafantarana fa manana candidat ny team K25 eto Mahajanga. Ary izao ampahafantarana amintsika amin'ny alalan'ny fampahafantarana izao zany androany. Ko dia tsara fantatrareo daholo hoe iza moa zany reo eto manatrika zany fampahafantarana aloha zava tsara fampahafantarana ho amin'ny be sy ny maro na koa le ampeteny baika déclaration du candidat team K25 eto Mahajanga voalohany. Tonga manaty antsika eto moa zany mazava ho azy ny raiky team Andriamatoa Ravokatra. Manaiky anao pazazana mba hitsaga tompoko. Eo ihany koa ny 10 team Mahajanga voalohany Andriamatoa Yvon. Ary dia ao anatin'izay moa dia misy reo mpitantana sy tompolo ao anatin'izany ataontsika hoe fandamina ny team K25 zany dia manana ihany koa ny directeur de campagne Sidi Olsidi. Amin'ny herinandro avy izao no ametraka ny antota taratasy ho filatsanko fidiana amin'ny fifidianana solombavambahoaka izay ity candidat ny antoko team K25 eto amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany ity.
na raha tsika teo regny candidat avy amin'ny antoko ty fa ipitianantsika hely koa resaka fivavagna mitoboka fivoriam-bavaka fito sabotsy ndraiky fito dimanche iarahagna amin'ny eglizy-ny fanany voninahitra ny sabotsy amin'ny 7h maraindraigny amin'ny maison de la culture ao anaovagna izy dimanche ndraiky amin'ny 7h30 maraindraigny koa amin'ny gymnase couvert ao ke raha tsika volagna nataony pasteur Isidore ary ny teniko sy ny toro-teniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery. Korintianina voalohany toko faharoa andinany faefatra. Mifindra tanana ianao androany. Zay zany zavatra anankiray tompoko. Misinina miazona ny olona hoe zay no mahatonga ny fiainantsika bloqué. Potika tsy tafavoaka ravo. Maro ny manango mbola vidianana tomobile fa mivadika zavatra hafa indray mirily lany ny voliny rehefa vety tsy tonga any amin'ny tomobile. Manango mbola anaovana trano fa mivadika programa hafa misy tanana miazona ianao tsy mahazo mavita trano, ianao tsy mahazo mavita fiara. Manango mbola anaovana mariage fa misaraka tampoka indray efa nisinisy ny vola indray fa misaraka ianao tsy mahazo mavita mariage. Misy amitsika tonga eto efa nifanao fotoana mihitsy hoe amin'ny daty ohatran'izao ny fisehoana amin'ilay datina fisehoana na vody olo tsy tonga tampoka raha lehilahy firifiry ny tratran'izany. Misy inona miazona misy tanana miazona tsy mahazo manambady ianao na tsara tare azy nefa ianao mampidibola amin'ny coiffure bain, lissage, tissage, perruque, beauté, chignon, faux ongles, faux pieds. Io faux fonjavatra io ataonao daholo fa mbola faux plan foana satria na miezaka azy ianao ity ivelany fa misy tanana miazona ianao io anao tsy mahazo manambady, anao tsy misy tanana miazona. Torevitra eo ameko anao raha nabavy raha tratran'izany ianao. Androany atoloran'i Jesosy ny fiainanao, omeo an' Jesosy ny fiainanao dia tongava ny atany masazy isaky ny amin'ny 20 atoandro latsinainy, talata, larobia, alakamisy. Amin'ny 2 latsaka fefa ny fotoana io mirava isan'andro dia misy délivrance ao dia délivrena foana ianao ambara-pahafaka ao fa mandra-pahoviny ianao no iainao anatin'io kany io. Maro amintsika tonga eto mana-talenta maçon manjaiky tsy haiko hoe inona ny asanao ianao mahay miasa mana-talenta fa miady amin'olona isaky ny miasa tsy azonao ny karamanao tsy mahita contrat ianao nefa mana-talenta tsara. Misy inona miazonao ty olo ty tsy mahazo manam-bola, ty olo ty tazominay ty tsy avelanay ty olo ty. Mila ny Jesosy ianao tongava isan'andro any an-tany masady ary misy fandraisan'olona isan'andro any. Eto amin'ny kianja mitafony mahajanga izay zao gymnase couvert androany alahady fatelon'ny volana martsa 2020 sy 2020 fa oka maro dia maro arak'izao hitanao zao no mangetaeta ny famonjen'Andriamanitra. Baiboly dia milaza ao amin'ny Jaona toko 7:20 fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanany lahy tokany mba tsy overy izay rehetra mino azy fanana fiainana mandrakizay. Dikan'izany zay tsy mino an' Jesosy dia overy ka tsy manana fiainana mandrakizay. Mila mino an' Jesosy ianao dia tsy overy anananao fiainana mandrakizay. Androany dia telaza aminao reo vahoaka marobe tonga eto androany andray fanafahana, andray fitahina, andray fanasitranana, andray fahasoavana, andray fahagagana, andray ny famonjen'Andriamanitra
zay velona reny reto amin'ny gymnase couvert orakoraka mafy be ao aza sosy isy fijoroana vavolomelona mandritra ny tierinandro ty ho an'izay rehetra nino an' jesosy tonga tato amin'ny gymnase couvert mandritra ny fito alady no anasako anao a amin'ny alady zao ny alady faharoa ato amin'ny gymnase couvert tongava miaraka amin'ny fahotanao verena amin'Andriamanitra fa mindra fo aminao Andriamanitra tongava miaraka amin'ny aretinao minoan' jesosy fa hositranona ianao tongava miaraka amin'ny zavatsarotra tsy ahitanao famahana raha iny ianao dia hita ny voninahitra Andriamanitra hoento ny isan-tanàna hoento ny jiranonao hoento ny fianakavianao fa hamonjy ianao jesosy sabotsy amin'ny fito maraina tranobe ny kolotsaina na maison de la culture alahady amin'ny fito sasany maraina eto amin'ny kianja amin'ny tafony Mahajanga famonjena ho an'ny vahoaka ny Mahajanga tianao a jesosy tambitry koa vaovaontsika tamin'ny andran'ny kamisy fa 7 volana mars taonga 2024 ity isaorako anao nagnaraka vaovaontsika teto ziska tamin'ny farany isaorana koa Kofir Lorenzo nagnano fagneva tamin'ny aligny ity andrafako atsika mifanozy samandriny foantsika jiaby